Vaovao hafa tanteraka kosa indray dia niresaka mahakasika ny lalàna mifehy fiarovana ny filohan'ny fitsarana momba ny lalam-panorenana raha namelabelatra ny heviny teny anivon'ny Ecole d'état-major teny Fiadanana teny nazavain'ny professora Jean-Éric Rakotorso nandritra ny fotoana moa ny mahazava-dehibe izany lalàna mifehy ny fiarovana izany. Ilaina ny fametrahana mazava ny lalàna momba ny fiarovana hoy ny professora Jean-Éric Rakotorso filohan'ny fitsarana momba lalam-panorenana tao anaty famelabelaran-kevitra nentiny tamin'ireo manamboninaitra miaramila miofana ao amin'ny Ecole d'état-major etsy Fiadanana. Fametrahana ny lalàna momba ny fiarovana izay nosoritany filohan'ny HCC fa mitaky ny fandraisana andraikitry ny olom-pirenena. Tao anaty famelabelaran-kevitra nataony anisan'ny voaboasan'ny professora Jean-Éric Rakotorso momba ny tontolo lalàna mifehy fiarovana famaritana samihafa ary ny ilana ny politika fiarovana izay tokony fanaraka amin'ny toetrandro araka ny nambarany. Lara-pahamiana hoy izy ny fametrahana rafin-dalàna momba ny fiarovana eto Madagasikara. Zavatra nomariako tamin-dry zany dia ny hoe misy lesoka amin'ny resaka hoe tontolon'ny lalàna fiarovana eto Madagasikara satria misy moa zany ny banga fa misy ihany koa ny lalàna izay atao hoe efa lozan'ny toetrandro satria ny lalàna mikasika ny fiarovana dia tamin'ny taona 2019 mazava ho azy fa ny zavatra nisy tamin'izany fotoana zany sy ny zava-misy amin'izao fotoana izao tsika zao fa 2020 tsy mitovy intsony misy zava-baovao marobe izay tsy maintsy tokony avoasina zany mikasika ny lalàna ka izay zany no hoe atao hoe tombony mena sy ny resahana hoe ahoana ny atongavana amin'izany hoe lalàna mifehy fiarovana ny rafitra vaovao mipetraka satria misy ny filan-kevitra ambony momba ny fiarovana izay avy-jotro anaty lalam-panorenana izay tsy maintsy apetraka fa izaho moa zany ny zavatra hoe soso-kevitra izay narosoko amin'izareo hoe itsika zany tokony roso amin'ny hoe fametrahana ilay hoe code de défense izany hoe tena lalàna ngezabe iray mifehy ny tontolo manontolo miresaka fiarovana izay zany zavatra voalohany. Zavatra faharoa tokony mandinikytsika ny zavatra kapobeny mihoatra ny resaka fiarovana le amin'ny teny frantsay hoe sécurité nationale ary ny zavatra fahatelo lehibe ary tsara ho fantatry ny rehetra hoe ny resaka fiarovana tsy ho an'ny miaramila fotsiny tsy andraikitry ny miaramila fotsiny fa andraikitra tsika rehetrarehetra. Entina hanatsarana ny fandalinana ary koa fanatevenana ny fampiofanana eto amin'ny Ecole d'état-major no antony hanatanterahana ity famelabelaran-kevitra toy izao ity araka ny nambarany teo anivo ministera ny fiarovam-pirenena.